Atongilany tsara ny sofinao dia henoy ny tononkirany dia fantatrao hoe iza Okla. Ye, Okla, ela izy izany ingahy Okla aman-taonany maro a. 15 taona teo eo a, ny fankafantarana 14 taona Okla tao anatin'ny dahalo a, sy ny sisa sy ny sisa. Arahaba e. Ya, kaiza kaiza lesy Rasam, miarahaba ny teknisiana mahafatrapo be koa dia ze mpanaraka ny Rap Contact isak'asabotsy tsy tapaka. Dia efa miarahaba ny rehetra rehetra ze ela tsy hita rehetra dia efa ty indray Okla ty hiresaresaka kely amin'i Rasam mandritry ny minitra vitsivitsy fa ataontsika matavy be. Ye, zany ary hoe elah lesy, iza lesy sy ny sisa. Ao anatin'izay hery izay daholo, ato anatin'ny Rap Contact ianao miaraka amin'i Okla. Okla tao anatin'izay taona maro dia maro izay niangaliana ny atao hoe hardcore. Ito ihany Okla tao anatin'ny Rap Contact. Tsy niala tamin'ilay style izay nambolen'i Okla manokana. Tadidiko mihitsy ny tamin'izany fotoana. Ndao lazalazao amin'ny mpihaino ho an'izay mbola tsy mahalala hoe iza marina Okla. Ay, Okla zany fitiniko vetivety fotsiny araka ilay kôziko ilay vazo teo aloha tapatapahana dia tsy araka ilay olona tsara ilay izy fa zany hoe averiko ihany. Ie ka. Tamin'ny voalohany. Okla manala azy be ie. Tamin'ny 97 tany lery nandihy niaraka tamin'ny Slams. Bandy be da be ary ao anisan'izany ny dahalo amin'izao mbola tao anatiny. Mahay Dia avy eo mikosika be. Dia avy eo nivazo lery taiko tamin'ny amin'ny taona 2000 tany. Dia taty amin'ny 2005 taty nandeha solo, nanapa-kevitra nandeha solo dia nanao an'ilay hira fanaony foana sy ilay ao anatin'ilay gadona mahazatra anazy, tsy hita izay naharatsy anazy loatra amin'izao. Eh, Okla. Eh, misy ny olona amin'izao ny tanora taty aoriana izay tsy nahafantatra mihitsy hoe iza raha Okla. Efa fantapantatrao izay izany hoe iza no Okla. Tamin'izany fotoana Okla nisy hetsika maro dia maro tamin'ny fanombohantsika ny rap ireny. Ahoana ny fahitan-dra Okla ny hetsika rap amin'izao fotoana izao sy tamin'ireny fotoana ireny? Ya, raha ohatra hoe ampitahaina izany ilay izy, za aloha amin'izao manaraka rap ihany e. Arako ny hetsiketsika kely madinidinika na dia atao hoe lavidavitry ny tanàna ary misy an'ny tena. Raha izy zany rap tailà tamin'izany aloha kovolahy ihany fa mbola hoe vitsivitsy ny rappeur e. Ary tena nampangetaheta be mihitsy izany hoe hahita live na rap izany. Ary isaky ny misy live na rap dia zavatra mahafinaritra be io satria zavatra atao ohatran'ny hoe tena tadiavin'ny bandy tamin'izany zany resaka hetsika na rap tamin'izany e. Amin'izao aloha izy tsy fantatro fa za tsy dia mpanaraka hetsika intsony amin'izao fa henoko hoe ohatran'ny mipoaka foana matetika tsy fantatro. Fa tsy haiko. Zavatra zany mivoatra foana, bandy koa melehibe, bandy mibobaka. Eo koa zany le tena tiako kozina hoe bandy amin'izao zany efa be da be. Bandy tamin'izany mbola vitsy be ary tena maheno émission ana rap tamin'izany dia tena arahan'ny lahy tsy tapaka satria tena. Misy zavatra milay be foana e, vao vao mamoaka zavatra Misy ny bandy ny dia milay faninanana. foana, matsiro be foana. Ehe. Fa zany koa tsy midika hoe ratsy le amin'izao, mahafinaritra fa koa mbola ihany zavatra rehefa mitobaka e. Ie, zay le hoe fanatontoloana, misy fanatontoloana ihany koa ao anatin'ity tontolon'ny rap ity. Euh, tao tao anatin'izay rehetrarehetra izay, inona no nahatapa-kevitra an-dRaokolahy hoe ah, andeha solo aho, nankaiza ny dahalo, izay tarika nisy an'Aokolahy? Ay, dahalo zany teo foana fa zany hoe hitan'lah moa efa melehibe ny tena dia samy sahirana maketsy sy maketsy ny bandy. Dia hozy izy aho hoe raha ohatra ka hoentiko irery ity an, présent foana za, ze tsy haiko ze anaovako anazy eo fa dahalo zany eo foana, dahalo copain be foana, dahalo hatramin'izao, zany hoe ny fahalalanay koa zany tsy voatery tsy tena tao anatin'ilay hoe sehatra na rap aloha fa mpikama aloha saivo mpanao rap. Dia dalàna ny daboka ary ny rap nangingina kely, dahalo an mpikama eny foana fa okla za mitohy manao rap foana. Solo le. Dahalo zay dia nisy an'i Rasqualta ho an'izay tsy nahalala, nisy an'i Ragarika ihany koa. Dia mbola misy an'i Dia mbola Abdoul. misy a, Oh, sy ny sisa. Mbola any lerony. Henotsika ity vazo anankiray ity ataon'i Yaokla. Hardcore be amin'ilay matsiro. Yeah! Ya, zay zay vazo zay zany hoe rehefa tsy hay dia atao zany lohatenin'izay vazo zay niarahana tamin'ny Big Smith ary Tequila tao amin'ny refrain. Tsara, tiako marihana kely fotsiny fa ity version ity zany tsy tena version officielle ity fa zany hoe version kitikitihako tao an-trano fotsiny. Fa ny tena dorizaka mandehandeha any ary sûr fa mbola hi-passe eto amin'ny Rasam izy indray androany dia efa kopy e, zay fotsiny. Henoy izany hira izany ato anatin'ny Rap Contact ianao ankafizo ny hardcore be an'ireo cowboy rehetrarehetra ireo, mpikama be any foana. Dia Okla isan'ny bandy matotra rehefa manao rap a. Ohatra ilay sendra Ary satria. izay hitako aloha satria niara-niaina tamiko. Toraka voninkazo foana. Dia ahoana indray no mety ho fisehoan'i Okla amin'ity taona ity na amin'ny taona ho avy rehetra iny? Mety hisy ve fampisehoana izay iarahana amin'i Okla? Mety hisy ihany koa ve rakikira sy ny sisa? Raokla izay isan'ny contre an'izay rakikira izay efa hatramin'izay. Ie. Ah, tsy hoe contre, contre ve moa, inona moa fanirian'ny bandy rehetra tsy mbo hanao zavatra hoe mivaingana ao anatin'ilay fandehana. Fa ny tena marina aloha, Raokla mbola tsy nieritreritra ny hoe nanao bombe ohatr'izany na anona fa tsy haiko, za zao zany dia ohatran'ny hoe manao présence ao en classe ny rap e. Hoe ozy izy ny rap hoe Okla dia présent, Okla ao foana. Fa zany hoe le drafitra zany, tonga dia tsorina ny marina hoe aloha tsisy zany le drafitra e. Fa Okla manao hira foana eny an, mety hoe hi-passer eny amin'ny samy eny foana le vazo, le blabla be koa manko tsy mety nefa rehefa avy eo endrasana le izy tsy mivoaka akory dia tsy reve, tsy tiako, tsy dia tiako loatra izay zavatra izay dia ao manao hira fotsiny e. Ee, Okla isan'ny lavidavitra ialahy no mipetraka amin'izao fotoana izao, azo fantarina moa hoe aiza moa izy teo? Ah, ny Atsimo Atsinanana moa izany sa Atsimo Andrefana? Atsimo Atsinanana any Fort Dauphin any. Ee. Dia efa tsy haiko eto amin'ny tanàna indray aloha androany mandra-pahatonga ny Radem dia Radem dia efa bye bye indray ny tanàna. Ee. Ao, manao ahoana tokoa ny rap any Fort Dauphin? Ny rap any Fort Dauphin izany mangina ny tena marina e. Mangina izany satria any izany mbola mipetraka foana ilay blème ohatran'ny teto amintsika taloha ilay hoe mbola be ny bandy e. Mbola be ny bandy kely satria bandy kely no tena ankamaroan'ny bandy any. Za koa nefa moa nisy mba hoe manentana kely zany tao anatin'io rap io tany satria zay nisy émission zay nataonay isy bandy anankiray bandy Slave Clan zay big up be olo andry lerony zay hoe JE zay zay mitsam manko any JE de miezaky ny mampafantatra ny public ivelan'ny rap a sy ny miezaky ny hoe Mamporisika ny bandy ao anaty rap hanao an'ilay rap eny an-tanàna satria elah koa zany mbo miezaka mampiseho image manodidina aloha vao hoe afaka ho raisina ilay zavatra. Ny olona kosa ve moa handray zavatra hoe mampime be fa ezahan'lah hoe milay zany hatsarain'lah zany ilay image ilay rap e. Na dia hoe misy pépin kely ohatran'ny mozika rehetra ary io revy io an, tsy maninona fa miezaka mitondra ny anjara biriky fotsiny lah zany. Dia mampihetsika ny bandy koa zany amin'ilay resaka hoe famoahana son satria mbola blème be koa io. Tao amin'ny tanàna moa zany hoe nisy estudaka kely tsotsotra kely vinanina an'izay fa mamoaka hira le izy a. Ya, dia mety. Ah, isaorana Okla amin'izay fandavan-tena izay fampandrosoana ny rap a. Ny rap koa tsy voatery hoe ety ambony micro foana fa ny rap misy asa atao ho an'izany atao hoe rap Ohatran'io gasy ataon'lah io zao foana. mahafinaritra be. Ee, dia isaorana Okla, marina hoe tena te hiresaka be da be tsika. Mbola hisy ny fotoana tena hiresahantsika lava. Ok rangaha tsy hifahamezan-tsiny fa ny fotoana koa tsy hanana firy dia efa. Ee, dia ity hira anankiray ity no entintsika misaraka, isaorana be dia be Okla mbola miteny foana hoe eo aho ary mbola eo foana lery hatramin'izay ka hatramin'izay hatramin'izao aho, ity tonga dia hoe mandalo lohateny. Fa na izany ary aloha aleo hanao veloma kely fa aiza kosa dia naman'ny tezitra Tsy ve ny maninona e, sady. Efa six be ho an'ny rehetrarehetra izay ny ao Ambovy manaraka anah amin'izao dia efa six be. Ay dia saika adinoko. Ok aloha kely ary, alao elah manao veloma ary dia tonga dia hanao veloma dia elah manao veloma farany satria ho tapitra eto ny fandaharana. Ye! Sur dia efa mametraka veloma ho an'ny rehetrarehetra dia ay misy cas dédicace kely tena tsy adinoko fa anisan'ny zava-dehibe an ho an'ilay vadiko izay satria fitsingerenan'ny taona naterahany androany an dia aza matahotra indry fa hitondra ny dada gâteau be rehefa avy eo. Ok! Peace! Ye! Ye! Oakland teto amin'ny fandaharana amin'ny herintsika misy an'i Inga Nosy Masozy ireny vahiny ary Bandy anankiray dia izay antsoina hoe Ilzo. Amin'ny heriny indray ary Rap Contact ity samantany teto amin'ny fanolorana ingahy Mamy Majika ny teo amin'ny lafiny teknika. Big up be Ilzo amin'ilay hetsika ho ataon'ilay ary amin'ny heriny dia efa big up. Ye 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 ye! My FM. Lerony, folo iray ambavaka milaza Nahita fiainana amin'ny endrika maro Fantaro fa taona 15 tsy maro tsy ampitantana Fitaka treta kely mitsipaka Sanisy io manamotry ny amaly lambasana Atanana fotoana fody lasa Finga lasa tsy hain'la loatra ahoana Na hoe fa maninona ary zany Ry tsamy ny olan'ny mora leo ny alanjo Famsa misy asa anaty kodiarana ataon'ny mpamosavy Sain'ny grave Ho lavi-panafihina sy gaga Fanatrano fianakaviana Rehefa natao ny dinidinika Rap, rap,